Ampitapitao. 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 Fandaharany radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny televiziona malagasy. Iarahana amin'ireo solon-tena isam-paritra. Ampitapitao. Ampitana ny zava-misy sy ny tenan'ny mponina andavanandro. Manolotra ny arabe indray tompoko lasy tompoko vavy atao anatin'izao ampitapitao an-tsary ny televiziona malagasy sy ny ampitapitao ny radio Madagasikara izao. Roa ambin'ny folo menada eo ianareo no hiditra atao anatin'izao ampitapitao izao ilaza ny tsara ho fantatra ny aminareo tsirairay avy ihany raha efa voninao ny namana boto jaune argent ny vangain-drano any iresaka momba ny fambolekazo izay nataon'ny atoko maitso dia afaka miditra vetrany ampitapitao ary. Fali naraba ny siapiany rehetra sy ny pijery ny fahitalam-pirenena amin'izao atotoandro izao anatin'ity fandarana ampitapitao ity sy adiny ihany koa miaraba ny miara-miasa rehetra manerana ny nosy amin'ny lafiny izay resaka fambolekazo izay no anjara hoentina avy etỳ amin'ny distrikany Vangaindrano. Sary piaro amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny antoko maitso hasiny Madagasikara ka manantanteraka fambolekazo isa-taona satria iopana ny politika ny tiantoko ity izany ka mifanandrify ihany koa amin'ny fanatanterahana ny vinan'ny filoham-pirenena amin'ny handrakana ala ny Madagasikara. Taty Vangaindrano ny mpandrindra nasionaly ny tiantoko maitso hasiny Madagasikara ity ny andro ny valomarsa ka ny zanakazo kininina telo arivo fototra no voavoly tamin'izany ka komina telo mpitanatin'ny distrikany Vangaindrano nananterahana izany ka ny komina Tsanifana, Ampasomalemy ary ny komina ny Esately. Izay nentina nanamariana ny andron'ny valomarsa izao kesika fanomboana ny fanatanterahana ny volohazo hoy Ramatoa Haingosoa Ortasia mpanindra nasionaly ny antoko maitso hasiny Madagasikara nanantanteraka izany fambolekazo izay nosafidiana ireo komina noho izy ireo efa voateza amin'ny fanajana ny tontolo iainana toy ny fifehezana ny doro-tanety ary efa betsaka ihany koa ny mpikambana amin'ireo komina ireo ka nanamora ny fanatanterahana ny asa sady ireo toeranareo ihany koa no akaiky ny tanin'ny zanakazo ka hotohizana amin'ny komina ny Apataka sy Bekaraoky ary masianaka izao kesika fambolekazo izao ka kendrena hahelika ny distrika rehetra ary haparitaka manerana ny nosy. Izany no fanamby hapetraka ny atodikia mba handrakofana ala any Madagasikara. Boutron Argent, RNM Vangaindrano ho any ampitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar au Vangaindrano FM 101.2 MHz. Radio Filme Menangara. Isaorana ny namana avy any Vangaindrano avy any nilaza ny tsara ho fantatra mahakasika an'izay fambolekazo izay. Raha efa voninao ny namana avy any Vohipeno Terirandrenasolo dia afaka miditra miomakomana ny namana ny Feno Rivatsinanana any resaka fanamboaran-dalana fotodrafitrasa ampitapitao avy hatrany ary Terirandrenasolo. Manomboka ny fanamboaran-dalana miresy 50 kilometra mampitoy ny komina Vohitsindry sy komina Fandria ato amin'ny distrikany Vohipeno ankehitriny izay fampanantenana avy amin'ny filoham-pirenena Azaina any Mirina Rajoelina izay tsy nahitana fanamboarana nandritra ny 5 taona lasa. Efa tonga eny an-toerana avokoa moa ny fitaovana ampiasaina amin'ny fanamboaran-dalana ity toy ny agent sy ny maro hafa. Ny entreprise Horizon avy ao Manakara no manatanteraka ny fanamboarana izay hotaina mandritra ny 3 volana. Hoy ny tompona andraikitra mpanao filalana ity. Izao moa natao hoy ny solombavam-bahoaka voafidy sady Boloteny Andriamatoa sady Botikay Honore mba hanalana ny fahaserana ny vahoaka fampiasa ity lalana ity fa indrindra eo amin'ny lafiny fitaterana ny vokatra avy any ambanivohitra. Mitety vidy iray miliara ariary moa ny vola hoentina amin'ny tana izany asa izany. Tsara marina fa komina dimy no ahita tombontsoa amin'ny fahavitany filalana ity izay komina be vokatra mamaky ny komina ambanivohitra ny Vohipeno. Doboka fanina sahazy moa ny vahoaka eny an-toerana amin'izao fitriny fanamboaran-dalana avy amin'ny fitina fanjakana izao. Terirandrenasolo Ilarion Razafotra, RNM Vohipeno any ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao.
isaorana ny namana avany vohipena avany a napitan'izay tsara ho fantatra izay avy any amin'ny faritra vadivafitovina iny sika dia kisaka kosa ho any amin'ny faritra nalanjorofo a hiaraka amin'ny edi ramananjafy resaka lafiny sosiala fanampiana ny voafontsy tsara miomakomana ihany koa ianao Miriam Rashid any Ambatoboeny any ao aorianany feno arivo atsinanana edi ramananjafy apita-pitao ary vary angony ireo no tolotanana izay natolotra voafonja ny Fenily Vatsinanana avy tamin'ny vondrony fikambanana ny CCT Fenily Vest ho fitsinjovana ny maha olona ireo voafonja lafiny vavy aty an-toerana. Zava-dehibe ho an'ny voafonja ireto fanampiana izay natolotra ny fikambanana ireto izay tsy mitenda fa tsy ny fehina arotsikaly sy fitsinjovana ny maha olona niezaka ataon'ny fikambanana ny CCT ao anatin'ny rantson'ny fiangonana katolika vavaka sy fankeherezina ho an'ireo voafonja no niverimberina tamin'ny fotoana nanaterana reto vary izay ho fitsinjovana ho an'ireo voafonja izay. Izany fa vita somantala ihany koa ilay trano lehibe ary nitokanana ny trano fotodrafitrasa lehibe mapentra izay atao handraisana sy tsabonana ireo manana fahasemanana eto Fenily Vatsinanana noho ny fiaramiasiny Antilles Madagasikara amin'ny alalan'ny chef mada avy any Frantsa izay tafita ao anatin'ny politika ny fitondram-panjakana ny mitsinjo ny zaza tsara fahasembanana mba hisika zaza tsara. Nambalany gouvernorat mifatotra fa zava-dehibe no isiny ny centre scolaire mba hampitombona ny fahafahan'ny zaza malagasy izany ary vonina ny gouvernorat mifatotra sy ny fitondram-panjakana hanampy amin'ny izay azo nataony araka ny filana izay ilainy ny centre médical eto Alandrofo. Edi Ramananjafy ho an'ny ampitapitaon'ny radio sy ny televiziona malagasy tandre mandrosana ve Radio Madagasikara ao Fenily Vatsinanana FM 7.0 tebokalo megahertz ako nanalanjorofo isaorana ianao namana edi ramananjafy napitan'izay tsara ho fantatra izay tsara miomakomana ny ao aorianany Miriam Rashid ny any Fort Dauphin any Sidonie Angelina Miriam Rashid avy any Ambatoboeny any moa iresaka indrindra ny fotodrafitrasa ny fanamboaran-dalana eo ihany koa ny fahavitana baka simba tany amin'iny toerana iny raha efa voninao ianao namana Miriam Rashid dia afaka miditra avy hatrany ampita-pitao ary Miriam Rashid raha efa vonina ianao dia afaka miditra avy hatrany resaka indrindra ny fahavitan'ny lalana tokoa dia anisan'ny tetezana anankiray ataontsika hoe tetezana anankiray lalana anankiray mampitohy commune samihafa ary fototra ny fampandrosoana indrindra ny resaka lalana izay tsara ihany koa isika raha mahay mikojakoja ny ireny fotodrafitrasa amboariny fitondram-panjakana ireny satria ireny dia antoka ny fampandrosoana ho an'ny mponina hivezivezena hitondrana entana sy ny maro hafa efa vonina ny namana Miriam Rashid afaka miditra avy hatrany ianao ampita-pitao ary Nisotra fa voarenay ty amin'ny district Ambatoboeny ny antenne nisokatra folo ny volana ny lalana teny amin'ny commune Andranofatsy ka tonga ty antoerana ny OMC RJ teto anivon'ny district Ambatoboeny izay notariny ny district ny ben'ny tanànan'ny commune Ambohivohitra Ambatoboeny ny avy ao gendarmerie commandant brigade ny commissaire de police ny chef d'établissement volana izay nikatso tanteraka ny fivezivezeny fiara taty Ambatoboeny sy misy afaka niditra na nivoaka ireo fiara tamin'iny lalana mampitohy ny Andranofatsika Ambatoboeny Ambatoboeny Majanga Ambatoboeny Antananarivo iny raha toaka rendrika tao amin'ny radio fahatelo ny baka izay mpampita ireo fiara taty an-toerana rendrika io baka io raha nisy tracteur ny mpandrara iray izay mitondra fasika avy any Andranofatsika ho aty Ambatoboeny ka nilentika teo afovoan-drano isaorana moa ny Andriamanitra fa tsy nisy ny ainana fohy tamin'izany afa-pahasairanana zao ny vahoaka aty amin'ny district Ambatoboeny amin'io fahavitany baka io izay lalana tokana
tsy maintsy andalovana rehefa hiditra aty Ambatoboeny. Marina moa fa 9 kilometatra miala avy aty amin'ny renivohitry ny tanànana Ambatoboeny no misy an'io radio fahatelo io, ary 17 kilometatra kosa raha miala avy eo makany amin'ny commune rurale ny Andranofatsika. Isaorana manokana ireo mpandrahara taty an-toerana nandray an-tanana ny fikarakarana sy fanamboarana ny baka izay simba io. Andriamatoa Seraja, Andriamatoa Razesta, Andriamatoa Ditra ary ny travaux publics amin'ny mahabaka ny fanjakana azy moa dia tsy mandoa vola rehefa miampita aminy. Ary teo ihany koa moa ny fanomezana ny toromarika rehetra sy ny fepetra amin'ny fampiasana ny baka io ary ny fampiasana ny lakana amin'ny fanaovana taingim-be na ny sursarge rehefa mandeha. Izay ny azo ambara avy aty Ambatoboeny. Mitsakisy Vasily Andreas, Miriam Rashid ho any ampita-potao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Ambatoboeny. Raisinao eo amin'ny FM 7.0 MHz. RNM Ambatoboeny. Avy any Ambatoboeny isika dia hipita ho any amin'ny faritra Nosy any Fort Dauphin any hiaraka amin'ny Sidonie Angelina resaka fotodrafitrasa ihany fa saingy kosa fametrahana vato fototry ny tsena. Tsara miomakomana ihany koa ny any Mahabo aorinan'izay anao avetrany ary apita-pitao. Mankasitraka anareo mpiara-miasa rehetra ao Anosy ao fa voarainay aty Tolagnaro ny antenne. Mahakasika an'izay lafiny fampandrosoana izay dia isitraka tsena manara-penitra ny vahoaka ny commune Ambanivohitra Manantenina sy ny manodidina izay ato anatin'ny distrikan'ny Faradofay satria dia efa napetraka ny omaly alarobia 10 volana marsa 2024 ny vato fototra ho mariky ny fanombohan'ny asa fanorenana. Tonga nanatrika n'izany moa ireo manam-pahefana isa-tsokajiny izay nitariny governoran'ny faritra Nosy Andriamatoa Asefindrazana Jery. 300 tapitrisa ariary ny vola natokana amin'ity fotodrafitrasa ity ary 3 volana ny fehitoana faharetany asa. Marina fa amin'ny alalan'ny kitapom-bola ny faritra Nosy madiodio no natanterahana azy ity izay mifanaraka amin'ny filanimponina no sady lehibe raha oharina amin'ny tena efa misy ao an-toerana. Hampitombo ny fidiram-bola sy ny ari-karena ho an'ny kominina ihany koa ny fahavitan'izao fotodrafitrasa izao. Indray mbava mahakasika ny fankalazana ny andron'ny vehivavy ny omaly alarobia 10 volana marsa dia ny fampitaona tao amin'ny lapan'ny tanàna ireo fikambanan'ny vehivavy mpandraharaha eto Faradofay. Nanao fampiratiana ny zava-bitany izy ireo ary dia nisy ny fidoroana vavolombelona. Vonina ny fanampy amin'izay vehivavy maniry ny hiditra misehatra ny fandraharana ny fikambanana. Zava-dehibe ho izy ireo ny fananana fahasahiana sy finiavana. Izay ary no azo nampitaina Sidonie Angelina RNM TVM Tolagnaro ho any ampita-pitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar Tolagnaro, FM 99.2 MHz. Radio Fandir. Isaorana anavany Tolanaro nampitan'izay tsara ho fantatra izay fa ho an'ny Mahabo kosa isika any amin'ny faritra Menabe iny hiaraka amin'ny Lina Jeanne iresaka indrindra ny Valomarsa tsara mimakomana ny ao Tomasina aorinan'izay apita-pitao avy hatrany rehefa vonona ianao. Voaray ny antenne tao amin'ny fokontany Anjatelo ny fampitaona ny vehivavy Valomarsa tato amin'ny distrikan'ny Mahabo nanatanteraka fambolekazo araka ny lohahevitra vehivavy mizaka tena miaron-doha ny tontolo iainana mirindra ho an'ny fampandrosoana lovain-jary. Tonga nanefa ny adidiny avokoa ny vehivavy sy ny fikambanam-behivavy rehetra. Tao anatin'ny fankalazana ihany koa dia nisy ny tagna-maro ho fanadiovana ny tokotany, misy ny résidence ny distrika na ray na lalao ara-panatanjahantena ary dia ny faranana tamin'ny ofokena tam-pihavanana. Mifantatra ihany koa omaly araka ny atikasa fa hapetraka ny guichet unique hikarakarana ny antotan-taratasy rehetra mahakasika ny mpiasam-panjakana aty amin'ny distrikan'ny Mahabo isaky ny volana aprily ary atomboka amin'ny taona 2024 izao. Izany tonga taty an-toerana Ramatota Lepatry ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy eto Menabe andrianamboarina Olie Erso Ema ary dia zava-dehibe ho an'ny mpiasam-panjakana izao ezaka fanamorana fikarakarana ny antotan-taratasy ataon'ny ministera ny asa-panjakana izao sy ny lalàna sosialy mba ahafana misitraka ny tombontsoan'izy ireo. Fa ankoatra izay eo amin'ny lafiny finoana ho tanteraina eto Mahabo manomboka rampito zoma ka hatramin'ny alahady 14 ny volana marsa ihany koa ny isa 3 volana jeneraly voalohany sy fanokanana
ny fifametrahana mahampitondra filovana ny pastora Vourier Colicien eto amin'ny FLM Mahabo. Amin'io fotoana io no hanolorana azy ny Lacroix izay hatolotry ny filohany synodam-paritany Menabe. Ity no rafitra vaovao ny fiangonana Luterana Malagasy izay anasana ny manafana aty an-toerana. Lina Zanona sy ny ekipa rehetra ho any ampita-pitaovantana eto amin'ny televiziona Malagasy. Radio Madagasikara. Radio Madagasikara en Mahabo. FM 760 tebokaro MHz. Feony Menabe. Isarany ianao Lina Zanna nampitan'izay tsara mifantatra izay a ho an'ny Tomasina kosa isika hiaraka amin'ny manofinaritra iresaka momba ny fampandrosoana ny commune ny Tomasina Renivohitra tsara mimakomana ihany koa ny any Nosy Belleville any aorinan'izay a manofinaritra apitapitao ary. Lafy ny fampandrosoana mitoetrany misy programa fampandrosoana eo anivon'ny commune Ambonivohitra Tomasina. Isan'ny lara-pameana ny fanamboaran-dalana izay sady endriky ny tanàna no saratry ny fandrosoana rahateo. Ankoatran'ny ampahan-dalana efa vita, maro ireo tetifiasan'ny lalana mbola ho tamperahana amin'ity taona ity. Ao anatin'izany ny boulevard Ralaimongo, station Jovena mandalo amin'ny hatrany amin'ny Saint-Paul. Vitatsiny ihany koa ny fanamboarana ny lalana boulevard Silao eo amin'ny lycée Jacques Rabe Mananjara, hatrany amin'ny rond-point, hatrany amin'ny Pointe-Tagneau. Ezaka goavana izay efa andalam-panomanana amin'izao fotoan'izao ny fanitarana ny serana sambo misy Tomasina. Ny fanadiovana ny tanàna moa raha mahita fatsy ataon'ny commune Ambonivohitra Tomasina ambany zavatra mihitsy. Mikasika ny vaovao eny anivon'ny filakevitra munisipaly Tomasina kosa, miatrika ny fivoriana tsy ara-potoana mandritra ny atelony izy ireo ao amin'ny lapan'ny tanàna ny 10 ary ny 12 ny volana Martsa. Isan'ny zava-dehibe dinihana mandritra izany ny momba ny fananganana ny tsianja amin'ny tafon'ny stady munisipaly. Akoatr'izay ny dinika fanatsarana hatrany ny fomba fiasa eo anivon'ny filan-kevitra munisipaly. Raha ny toetrandro no lazaina indray-mbava azo lazaina fa tsara ny andro misy any andia andrahoana vitsivitsy eto Toamasina amin'izao fotoana izao. Izay no azo ambara manofinaritra Renan Tomasina ao an'ny ampita-pitaon'ny Radio Madagasikara sy ny televiziona Malagasy. Radio Madagasikara ao Tomasina. FM 760 tebokaro MHz. RNM Tomasina. Ho any Nosy Belleville sika ho any amin'ny Nosy Manitra indray hiaraka amin'ny sary zafy Florent iresaka ny tontolon'ny fahasalamana tsara mimakomana ao aorianan'izay ny any Ambohimasoa any iresaka ny tontolo iainana. Raha efa vonona ianao isary zafy Florent dia afaka miditra vetrany apitapitao ary. Sotanao romance fa voaren'ny anteny ary miarahaba izay mpanaraka ny ampitapitao amin'izao maraina izao araka izay tokoa dia niampy ireo fepetra hanakanana ny tsy paritany tsy mikoretina coronavirus izay noresin'ireo mpitondra fanjakana aty Nosibe. Ankoatrany tsy fahazahoana manomana ny lanonana toy ny baly, karaoke, kabaret izay efa noresin'izy ireo nanomboka tamin'ny 13 volana febroary 2024 lasa teo dia nanomboko androany ireto avy ihany koa ny zavatra tsy azo atao mandritra ny 12 andro. Tekena ny famorian'olona maro na inona ny endriny. Ny fody amin'ny 10 alina ny toeram-pisotroana na ny bara izany ty Nosibe fa mandritra ny fotoana iasany dia ilaina ny fanarahana ireo fepetra sakana rehetra. Amin'ny 3 filakandro dia mikatona ny tsena na ny bazary. Mbola misokatra ny maskrina na ny eglizy fa mila manaraka ireo fepetra rehetra izay mahakasiky ny fanakanana tsy mikaretina coronavirus izany. Ho an'ny fitaterana an-tanety dia ny ferana ny isan'ny mpandeha rehetra miaraka amin'ny bajaj. Olona 2 miaraka amin'ny mpamily iray amin'ny bajaj. Ho an'ny taxi olona 4 miaraka ny mpamily iray. Ho an'ny fitaterana an-dranomasina indray toraka zany ihany koa ny ferana ihany koa ny isan'ny mpandeha ao amin'atin'ny sambo izay mampitohy ny Nosibe ankifina. Tsy maintsy manana ny gel désinfectant avokoa ny sambo rehetra ary alohany hidirany mpandeha ao anatin'ny sambo na lakoky dia mila ampiasainy izany gel désinfectant izany.
resina ny anaran'ny mpandeha, ny anaran'ny findaininy ary ny anaran'ny toerana izay andehanany. Ary mbola mipetraka ny fanaovana ny arovava sy orona, ny fanarahana ny elanelana ray metatra ary ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savoniny. Izay rehetra izay no resina mba hoadiana amin'ny aretina Covid-19 izay hita fa somary efa namely mafy ary efa komantsy resy lahatra ny olona aty Nosy fa misy marina izany aretina izany. Izany fa misy avaty Nosy agnatin'ny fampitapitana ny radio televisiona malagasy sy ny radio. Radio Madagascar. À Nosy Elvili. FM 99.2 MHz. Radio Nosy Magnitry. Isaorana ianao Sarzafy Florian tapitany tsara fantatra momba n'izay lafiny fahasalamana izay fa ao anatiny izay fahasalamana sy ny coronavirus izay dia isika rehetra mihitsy no mila mitandrina sy mbola manaja hatrany ny fietsika sakana isoroana sy adiana ny coronavirus izay. Raha efa voninao ianao namana vola rakotina andrasana dia afaka miditra avy hatrany miomakomana ny any andapa aorianan'izay iresaka momba ny tontolo iainana apitapitao ary. Mankasitraka namanao anosy ao dia laharan-tany manodidina ny 5 hektara no vovoly hazo kininina oliva sy mahabibo omaly Alarobita ao Magneva commune ambanivohitra Save izay 5 kilometatra moa miala ny renivohitra ny district Ambohimaso hetsika nanohizana ny fanamariana ny andirasa-pirenena ho an'ny vehivavy io izay mifototra amin'ny loha hevitry ny fankalazana. Olona mahery ny 900 no voahetsika nanao ity volinkazo ity ka vehivavy ny 70 izany. Ny ben'ny tanàna ao an-toerana no nitarika ary notronireo mpiara-miasa amin'ny rehetra. Nitarika ihany koa reto andiam-behivavy ny ramatoa lefitry ny lehibe ny ben'ny tanàna ataona ny vehivavy isan'ny tokotany ny fikambanana samihafa ireo mpanabe sy ny avy amin'ny sampandràra hafa maro ihany koa. Ankoatra dia kendrena ny hahazoam-bola amin'ny alalan'ny famokarana menaka ihany koa ireto hazo volena ireto indrindra ny mahabiby zany. Hiantoka ny fampandehanana sy ny fanatanterahana asa fototra ho fampandrosoana ny commune zany aoriana kely ao. Manana fikasana andrakotra hazo ny commune reto izay ho avy izandreo dia efa misy zanakazo 20 fototra efa vonona ho volena iarahana amin'ny daholo be manatanteraka. Nambarany ben'ny tanàna koa fa rehefa atambatra ny velaran-tany izay mbola orakofana ala apetraky ny commune ho tanjona dia mahatratra hatramin'ny 20 hektara ano any. Ezaka ilana izy ireo fanohanana ihany satria na eo amin'ny zanakazo dia mbola mividy amin'ny 300 ariary izy ireo. Misy toy-tany fiaraha-mifaly sy mihetsika ara-kolontsaina samihafa moa ny fotoana ary natsangana ihany koa ny vovonany ny fikambanam-behivavy ao an-toerana. Malomaloka maraina Ambohimaso izao maraina izao vola rakotina andrasana efa razafiny rakoto ho any ampita-pitaony hainao manjerim-pirenena malagasy. Ampita-pitao. Isaorana ianao vola rakotina andrasana nampitany izay tsara ho fantatra izay raha ho an'ny eto Antananarivo dia somary malomaloka ihany koa izay toetrandrontsika izay. Raha efa vonona ny namana avy any andapa avany Zalema Jeanne iresaka ny lafiny sosialy fizarana jiro mba ho fandriam-pahalemana tanàna dia afaka miditra avy hatrany miomakoa manitsalika ny mahajanga aorianan'izay. Zalema Jeanne ampita-pitao ary. Magnatanteraka sy magnamafy tokoa ny ady amin'ny fandriam-pahalemana ny député voafehitra aty andapa dia matoa Rabelargion fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Thierry ka miroso amin'ny fizarana irony ny takamoa magnazava ny lalana sy ny tanàna eny amin'ny tontolo ambanivolo. Natomboka omaly fa amin'ny commune Andasibe Kobana izany rehefa avy nizara ireo arin'akanjo na ny blouse faminazo avokoa ireo fokotany magnodidina anjahely saha mazava ary andongoza be. Fa amin'izao ora iteny manamitsika izao indray dia mitokana zavadita ao amin'ny fokontany Ampontsilahy
commune Ambodimanga voalohany izany député ny andapa izany dia Brown Fokotany izy io ihany koa no izarana izany takamoa hanazava ny tontolo ambanivolo izany akory ny afaliany ny poniny satria mba misitraka hazavana amin'izay ka hazava tokoa ny fampandrosoana raha ny anambaran'izy ireo ombeny fa indraindray mahakasika ny fankalazana ilay andro mangeran-tany na ny vaiavy satria andapa nahafaly maro nahafary ireo bavilanitra tonga fe tokoa ny fanomezana noraisiny ireo dia tsy melebelarana maro soso mahakasika indrindra ny loahevitra izay nibamvinana ny firovana ny tontolo iainana andraikitra sy zo ho an'ny vehivavy izay efa azo ny zo koa izy ireo avy eo amin'ny vondrony ny meralenta fa kosa fanatanterahana izany mitaky andraikitra ary dia izany no antony nametrahana ilay finamatsy ny fankalazana isan'izany fa melebelarana mahakasika indrindra ny fahasalamana dia nanambaranja ireo avy amin'ny hôpital adventiste Sahamazana ny alalan'ny sage-femme Victoria ny mahazava-doza ny fangalan-jaza toy ihany koa ny ady amin'ny afetra melebelarana hatrany ary dia nisy ny miralenta zareo point focal ny VMLF taty andafimoa ny tondra izany melebelarana izany fa finonoko ny efaleana ny vehivavy satria dia mba nahazo vatsy indesy amakivaky indray ty taona raika ambapolo sy roa arivo ity nandritra izany fety fankalazana ilay andro maheran-tany ho an'ny vaiavy izany eo ny mahaleny aty Ankaibe ary dia raikitra tokoa ny asara raha saika ny andrandra mahaleny tsy agnatin'ny fotoana lava izao vao tonga soa ny asara aty Ankaibe mandrofo ny asavary amin'izao ora izao na dia somary karakaraza asa ireo mpamboly fa dia atao ny adidy Majan andapa manapitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy Radio Madagascar ao andapa FM 99.2 MHz Radio Varmangitry Isorany Zalema Jeanne napita izay fa ho an'ny mahajangany sika hiaraka mitsalika iresaka ny trangam-piarahamonina tsara miomankomana ihany koa ny ao an-tanambao-manapotsy ao iresaka indrindra ny fandriam-pahalemana resaka jiro fanazavana tanàna moa namatsika Zalema Jeanne teo ny fanazavana tanàna ihany tokoa dia anisany manampy ho an'ny fandriam-pahalemana izay indrindra ny amin'ireny elakela-trano fariparitra somary maizimaizina ireny dia raha maizina ny tanàna dia manjaka tokoa ny fangalara-paosy manjaka ny sity mahery sy ny sisa dia tsara ihany koa isika mpiarahamonina mba manaja ireny fotodrafitrasa apetraky ny fitondram-panjakana ireny efa voninao ny namana tsalika iresaka n'izay trangam-piarahamonina izay tsaliky apitapita avy hatrany ary alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh misaotra anareo namako anosy eo romance Rosel sy RG Rosel fa indrindra ny mpiaino Radio Madagasikara mahakasika an'izay trangam-piarahamonina zay miseho lany ny accident na loza-pifamoivoizana aty an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa indrindra moa omaly alarobia 10 marsa mahery ny 10 ny loza-pifamoivoizana hita maso io omaly io misy ny chauffeur na mpamily bajaji maratra mafy nandona benky eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga na en pleine ville misy hafa koa nandona fiara sy moto mipetraka amin'ny sisin-dalana efa antsisiny be dia mirafarafa ilay chauffeur ka lasa mandona ny hafa araky ny nambaran'ny tompon'andraikitra ao amin'ny polisy pirenena aty Mahajanga dia 70 isanjato na 90% mahery ny loza-pifamoivoizana dia bajaji avokoa ny ankamaroany ny tompon'antoka sy mahatonga an'izany loza izany na accident izany eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga efa tsy tenenina intsony fa maro amin'ireo mpamily no tsy mahay sy tsy mahalala ny code de la route mihitsy fa mahay mitondra fiara fotsiny dia ampy ka lasa mitera-doza ho any hafa angatahina amin'ny tompon'andraikitra mba hanome fampiofanana an'ireo mpitondra bajaji ireo amin'izay code de la route izay zany mahakasika aniny fa manaraka moa dia ifandraharahana banga iray indray ny mpandraharaha malaza be aty amin'ny faritany Mahajanga antsoina hoe Moussa Vezo eo amin'ny 170 taona no niamboho tamin'ny aliny alarobia ny foa zao alakamisy 12 marsa zao noho tsy fahasalamany izay ny afara amin'ny fandidina moa na opération cervicale kanefa tsy nahatazona ny ainy tamin'ny fahavelony ity mpandraharaha ity dia mpanondra n'entana toy ny produit de mer rofia
omby mankany ivelany ary i commerçant de bestion ihany koa izy maro ny raha ara-toekarena izay tena nampiavaka azy sy nampalaza azy tamin'ny fotoan'androny. Izy no masovony kodaly teto Mahajanga, orinasa mpanao sy mpanondrana konfitira no vokarina teto Madagasikara mankany ivelany. Amin'ny mampandrara azy zay moa dia saika nytoeteziny avokoa ny ankamaroan'ny district eto Madagasikara hatrany any ivelany, ohatra tao Afrika Atsimo, Mombasa, Tanzania, Kenya, Dar es Salaam sy ny hafa maro, Maurice, La Réunion, Comores, France, Hong Kong izay nitoteziny avokoa. Araky ny fandaharany fotoanany fianakaviana moa dia anio tolakandro no asitrika ao amin'ny fasantilamo an-tanimasatra izy amin'izay fomba silamo izay. Zay zany no zava-misy aty Mahajanga migaingaina tanteraka ny hafanana amin'izao fotoana izao satria mibalika Ingahy be masoandro, Romance Rasolo, RG, Roselle miaraka amin'ny Haruna Rashid sy Tsaliky ho anampitapitao ny Radio Madagasikara sy Télévision Malagasy. Radio Madagascar. Ao Mahajanga. FM 99.2 MHz. Feony bueno. Ambarbanao vali partany bueno. Isorana ianao na manatsalika ny toeto tanatiny izay apita-pitao zay napita ny tsara ho fantatra hiaraka amin'ny volony aina isika ny tanambao manam-potsy any iresaka ny tsy fandriam-pahalema ny rehefa voniny ianao volony aina dia apita-pitao avy hatrany ary. Eo amin'izay resaka filaminam-bahoaka izay ho an'ny ato amin'ny district Antanambo manampontsy dia voavahany olana ara-pitaovana toy ny solotsaina ho an'ny etsy amin'ny Zandary Marie fa omaly maraina dia natolotra tetsy amin'ny bureau-any commandant brigade ny gendarmerie ny ordinateur ray imprimante ray vilpisorana ary nampanantena amin'ny fitondram-panjakana ny commandant brigade vaovao Antanambo manampontsy fa hanao zay tratra amin'ny adidy sy andraikitra sahanin'izy ireo. Anisany nahazo izay solotsaina izay ihany koa ny etsy amin'ny bureau any district ary nahazo izany ihany koa ny ordinateur ray imprimante ray ho an'ny mpiasany assistant parlementaire aty antoerany ireo ny hitamo dia avy amin'ny teti-bola ny CLD taona 20 sy 20 ho an'ny ato amin'ny district Antanambo mbola betsaka ireo entana fanampiny fa ny ampahany voalohany amin'ireo tonga aloha ireo solotsaina 3, masinina poudre 10 ary jiro mandeha amin'ny hery masoandro 100. Efa ao anatin'ny fitsinjarana izany ny solombavam-bahoaka miaraka amin'ireo mpiara-miasa akaiky aminy amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny resaka toetrandro kosa dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro ao anatin'ny efika madinidinika amin'izao fotoana ampitana vaovao izao. Izay ny avy ato amin'ny district Antanambo manampontsy volony aina ho an'ny apita-pitao ny radio sy ny télévision na malagasy. Radio Madagascar ao Tanambo manampontsy FM 99.2 MHz. Radio feony manampontsy. Isaora ny volony aina napitany izay tsara fantatra izay fampitaovana ho an'ireo mpitandron'ny filaminana anisany manampy be dia be ihany tokoa ho an'ny asa amin'ny resaka filaminana sy fandriam-pahalemana izay ireny fampitaovana ireny fa anjarantsika anjaran'ny tsirairay kosa ny mikojakoja izany. Izay ny mamarana ny apita-pitao antsika tamin'ity androany ity. Isaora ny tona Rochelle Rakotoarimanana nandray ianareo mpanao gazety tany amin'ny faritra. Isaorana ihany koa Erzona ny Irina Randimby Arvelo teo amin'ny lafiny teknika. Isaorana ianareo Rombefolo Menada ny fandrimana tato anatiny ampita-pitao. Isaorana ihany koa reto ekipa ny TVM ireto Julie Flavienne, Naina Rakotondrafara, Lalao Rafaravavy, Isa Mavory, Saya Ranoasy. Ny tenako kosa mametraka ny mandrapita fa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Ampita-pitao. Fandaharany Radio Madagascar. Arahanao eto amin'ny télévision malagasy. Iarahana amin'ireo solotena isam-paritra. Ampita-pitao. Ampitana ny zava-misy sy ny tenan'ny mponina andavanandro.